Manao nahoantsika iaby indray raha vanitika tsika mpagnaraky ny pejy tsika vaoaka malagasy. Araky ny lohateny eo ambony io moa dia faly foana zany zaho hiresaka sy hitondra porofo amitsika fa izahay amin'ny faritsy Menabe igny ny sakalava amin'ny Menabe indrindrandrindra dia farany olo tsy magnavakavaky foko araky ny fantenenako tamin'ny videoko taloha teo, ary farany olo tia vahiny, manaja vahiny ho porofoko amitsika zany zavatry zany. Ary ho resaiky matetiky zany ty raha tia mba ho fanetanana atsika rehetra eran'ny faritra eran'ny Madagasikara hoe mifankatiava atsika fa malagasy raiky avao, mifankatiava atsika fa ny foko ro samy manana ny azy fa ny maha malagasy dia raiky avao. La sagnatria mbo misy faritsy mbo ahitana toetra an'izay fanovana foko zay, mba entaniko eto zany mba hanaka anay amin'ny faritsy Menabe igny araky ny fantenenako. Ny raha mampitambatsy isehoan'ny fifankatiavany samy malagasy amin'ny faritsy Menabe igny dia rano. Zay tena ahitanao taratsy mampitambatsy sy ahitanao taratsy fa tena tia foko hafa sy manaja ny foko hafa ny foko sakalava amin'ny faritsy Menabe igny. Ny rano ho iaho ro mampitambatsy sy mampifankatia an'ireo foko ro iaby. Ilako kely aloha amin'ny resaky vily satria vily renivohitsy Menabe Morondava de fa azo lazaina hoe vily cosmopolita hoe fiteny vazaha aminazy, fa mifangaro be ny foko ao. Ary azo lazaina hoe ny foko sakalava Menabe zany azo lazaina hoe fa vitsivitsy amin'ny vily ao, fa ankamaroan'ny sakalava zany de amin'ny ambanivohitsy mialan'ny vily Morondava igny ankamaroany. De handehanako agny amin'ny faritsy ny Belotsirbina zay tena ahitana ny ankamaroan'ny foko sakalava zay poninao. Amin'igny any zany tena ahitanao taratsy an'izay hoe sakalava Menabe tena tia vahiny, manaja vahiny ary tsy manavaky foko. Rano ao teo, le rano tiako teneny eto zany de zao: misy atao hoe ranovory amin'ny faritsy ny Belotsirbina igny. Maro io ranovory io agny ary anisan'ny fiveloman'ny poninagny. Laka ozy ny teny vahiny ho an'izay tsy mahay zay ranovory zay, laka, ranomamy. Fa io ranovory io raha tsy teny ao ranovory ny Kimangombo zay zao farany ngeda indrindra, ranovory farany ngeda indrindra eto Madagasikara angamba zay raha tsy diso za, satria de misy raha tsy diso za 24 km de longueur et 4 km de largeur zay io rano fa tsy haiko na diso zany na io ny voalohany ngeda eto Madagasikara na mbo misy hafa, fa amin'ny kartan'ny ministera mpesa agny moa tena ahitana zay, fa elaela de tsy tadidiko. Io ranovory Kimangombo io zany, io lakin'ny Kimangombo io hitanao ao iaby ny ankamaroan'ny foko eto Madagasikara. Ao ny Merina, ao ny Vakinakaratsy, ao ny Betsileo. Mialatsiny amin'ny fanonona razan'olo fa veriky foana sarotsy aminay ny hanono razan'olo ilako tsiny eto zay. Ao ny Merina, ao ny Betsileo, ao ny Vakinakaratsy, ao ny Sianaky baka Ambatotra Zaka, feno amin'io rano manao fanjonona amin'ny velonao iaby. Ary de tena ranao amin'ny alina zany manodidina ny rano io de ohatran'ny Tananarivo regny ny afo manodidina ny rano fo, ohatran'ny tanàna feno afo, satria mandrehitra afo aby daholo ny olona rehefa mamindro mahandro, de ohatran'ny jiro na Tananarivo regny io manodidina an'io laka io rehefa alina ny andro. Fa hatramin'izay natongavan'ny foko Betsileo, foko Sianaka, foko Vakinakaratra, foko Merina avy any Tasy, ankamaroany tonga amin'irany
mbola tsy nisy sakalava menabe ka hoe nampiseho toetra nanavakavaky na nandroaky an'olona reo na hoe melanareo fa nenay ty fa nareo mody amy tany reo, mbola tsy nisy zany na ray aza. Satria raha nisy zany de tsy hisy an'ireo olona reo mandavataona, fa tena raisiny sakalava menabe soa olona reo, mifanerasera miaraky miaina isan'andro, tsy nisy problème. Profo manaraka zany de zao, io manodidina an'io laky Magnomby io de fa hatramizay ka hatramizao de fa misy anarana toerana satria manana anarana daholo reny toby kapomar regny ipetrahan'olona mpanjono regny manana toby de fa raikitra hatramizao misy fianaratroa ao, misy toerana eria fianaratroa, misy toerana eria Ambatotra Zaka, satria milasy raha ihany koa ry zareo sianaka avy any Ambatotra Zaka efa mipetrapetraka ohatranay misy Antsirabe ao, fa lasa raikitra nanaran'le toerana ery Antsirabe re fianaratroa ry Ambatotra Zaka. Hitanareo zany, lasa mahafinaritra zany le fiainanao satria hitanao aby daholy ny akamaroan'ny Madagasikara. Ny sud-est foana moa zany tsy de firy eo fa azafaty manono razan'olo, n'Antemoro misy vitsivitsy fa vitsy moa ry zareo de tsy misongadina, fa reo foko telo reo zany tena misongadina ao: Sianaky, Betsileo, Merina. Fa raikitra hatramizao ka hatramizay anaran'ny toerana io fianaratroa Ambatotra Zaka, Antsirabe, amin'ny tasy eroy, misy tena raikitra zisika hatramizao. Dininareo le fa mahafinaritra be zany fiainana zany. Ary ny sakalava any, sakalava menabe amizay zany raha vao misy zavatra atao hoe zavatra raha, tsy misalasala manantona an'ireo olona reo manambara zahay na ohatran'izao sy ohatran'izao, misy fanaovan-draha tonga sakalava menabe manambara am-pivahiny-draha zay mba manasa anareo fa zahay anao Lacroix ohatsy na Hanapakanaky, fa tonga manotsona niny aby ny olo rehetra iaby ao. Mahafinaritra zany tena mahafinaritra zany fiainana zany. Zay zany no tiako ampafantaratsika hoe mba iriako zany mba ohatran'izany daholo amin'ny faritsy Madagasikara, fa tsy hisy ny resaky fanononona resaky foko, fisy ny resaresaky fanavakavaha foko, satria tsika malagasy raiky avao afaka manaporofan' daholo reo foko telo teneniko reo: Betsileo, Sianaky, Merina, Vakinakaratry. Afaka manaporofan' marina zany zavatra teneniko zany sa lainga. Zay zany somary gaga avao amy lafiny raiky satria mahita olo baka avaratry ao amy faritsy avaratsy igny, indrindra amitiky resaky federalisme andreo tiky, misy manono foko Merinareo. De somary gaga zao hoe rehefa nandiniky zany ao mialatsiny satria sakalava aminay Menabe agny. Laha tsy diso zao amin'ny faritsy Majunga sy Dego igny koa, raha fahaizako anazy sakalava avao koa. Majunga izay laha tsy diso ao mialatsiny manono razan'olo, sakalava Marambitsy moa izay laha tsy diso ao. Ny faritsy ny Dego sakalava Antakarana izay laha tsy diso zao. Raha tsy diso zao fa hitsinareo raha diso, ary lako tsiny foana fa nononoko an'izay. De somary gaga zany ao mahita hoe amy commentaire agny olo baka avaratsy toujours manonono fokofoko, surtout foko Merina. Rehefa nandiniky lalika amizay zany ao, eto zany le tiako atongao tsy fomba ny sakalava anao tiky la hoe samy sakalava raiky avao ampitovizy amy sakalavanay Menabe agny, nefa samy sakalava aby reo. Lafa nidiniko amizay zany agnara hitako manonono foko Merina io agnatin'ny commentaire agny marobe, eo vo tonga saina marina tokoa zaho moa mba gaga hoe tsy fomba ny sakalava tiky manonono Merina. Rehefa jerenao aby agnaragnaran'olo manonono foko agnaty olo baka avaratry manao misy ry Abdallah, Isofo, ry Bonaida, zao ro agnara maro Abdolo, eo vo tonga saina tsy sakalava olo reto zany. Zay jerevinareo agnaran'ny commentaire agny maro fa
mpanonono razan'olo agny zay gn'agnaran'ireo kamaroany agny. Misy ma tsy agnara gasy ohatsy da tena agnara tsy hainao soratsy arabo ro misoratsy eo. Zaho zany miverina foana amitsika hoe manentana foana atsika malagasy hoe tsika malagasy olo raiky, ary mba angataiky hoe mba alanareo tahaky amy faritsy agny zay zavatsy tantarako baka amy faritsy anay Menabe zay. Mangasitraky tsika ndray raha vanetika.